Toute circonstance apprendra. Te dire merci, je suis né pour t'aimer. Je suis né pour t'adorer, mon Dieu. Obéir à ta voix. Je suis faite pour toi. Je suis né pour te louer. Je suis né pour glorifier ton nom. En toute circonstance, apprendre à te dire merci. Je suis né pour t'aimer. Je suis né pour t'adorer, mon Dieu. Obéir à ta voix. Je suis fait pour toi. Levons nos mains pour l'adorer, pour sa bonté, pour son grand amour. Nous te louons, Seigneur. Tu es notre Dieu. Chantons tous ensemble. Je suis né pour te louer. Je suis né pour glorifier ton nom. En toute circonstance, apprendre à te dire merci. Je suis né pour t'aimer. Je suis né pour t'adorer, mon Dieu. Obéir à ta voix. Je suis fait pour toi. Ny ra nalatsakao izay tao Kalvary nanadiovanao anay, ry Jesosy Tompo tia. Fijaliana sesehena, Jeso latsa-vonoko. Noho ny fahotanay. Jesosy Tompo fa tsy mendrika. Ny ho tonga zanakao, mamelà ahy ry Jesosy. Nisy ireo mpianatrao dia nandao anao. Nijaly anao Jesosy nefa zanaky ny Ray. Nanetry teny anao, nanao ny lapanao. Tonga mba hamonjy anay, ry Jesosy fitiavanao. Milatrao ry Jesosy Tompo fa tsy mendrika. Ny ho tonga zanakao, mamelà ahy ry Jesosy. Indro manolo-tena ka hanao izay sitraka. Saotra dera nomena noho ny fitiavana. Ka na sarotra ny dia, tsy ho kivy sanatria. Ka tafio ny fanahy mba ho tonga soa ary. Menatrao ry Jesosy Tompo fa tsy mendrika. Ny ho tonga zanakao, mamelà ahy ry Jesosy. Menatrao ry Jesosy Tompo fa tsy mendrika. Ny ho tonga zanakao, mamelà ahy ry Jesosy. Mamelà ahy ry Jesosy. Mamelà ahy ry Jesosy. Aleloia, aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho a. Anio voalohan'ny volana janoary 2026. Ry hava-malalao amin'ny Tompo, faly miarahaba anareo tsirairay avy ahako tratra izao taona vaovao izao. Anio ny andro voalohany, andro voalohany amin'ny taona. Tia antsika ny Tompo matoa isika mbola tratran'izao taona vaovao izao. Ry havana mirary soa ho anao aho, ny soa irariako anao dia ny hihaonanao amin'i Jesosy amin'ny fiainanao izany. Mba tena ho feno ny Fanahy Masina ianao ary tena hiova tokoa hankatò hanaraka an'i Jesosy ary tena tsy ho very maina foana ny andro izay andalovanao ety ambonin'ny tany. Izany teny izany no firarian-tsoa ataoko aminao sy ny ankohonanao raha misy ankohonana ianao. Amen, ho tanteraka aminao anie izany Tompoko. Ry havana zava-doza ny helo raha ohatra sanatria ka very ny fanahy anankiray. Enga anie ka tena ho tafiditra any an-danitra isika. Efa misy ihany ny tenin'ny Fanahy Masina izay tonga ho antsika eran-tany izany ny amin'izao voalohan'ny taona izao, zavatra hiseho izany amin'ity taona ity, fa mbola hanao vidéo ako hanambarana izay rehefa misy ny fotoana hanaovako izay izany rehefa tarihin'ny Fanahy Masina amin'ny fotoana hanamboarako izay vidéo izay. Amen. Fa izao tsika dia hitondra ny tenantsika anatrehan'i Jesosy handray teny voalohany amin'ity taona ity hoe inona moa no tian'ny Tompo ambarany amintsika izany anio, anio izany an, ny hoe tiany izany an, hibebahantsika izany anio an, dia nanokatra Baiboly aho teo, tonga dia omeko anao ny verset alohantsika hivavaka aloha an, hiantso ny Fanahy Masina, hiantso an'i Jesosy an, hanatrika antsika eto an, ary koa hitantana antsika tsirairay avy an, mba hampiratra ny masom-panahintsika. Vao nanokatra Baiboly aho an, dia ao amin'ny bokin'i Isaia, Isaia toko faha-53. Ho anao izay mahalala ny teny an, tonga dia fantatrao an fa momba ny an'i Jesosy izany io, momba an'i Jesosy Tompo izany io an, izay fijaliana, fijaliana nozakain'ny Tompo noho ny fahotantsika tsirairay avy. Io no omen'ny Tompo antsika anio, io izany no omen'ny Fanahy Masina antsika anio an, mba tena ahatsapantsika izany hoe ho avy anie Jesosy, ho avy Izy. Ka alohan'ny handraisantsika ny teny dia hivavaka aloha isika tompoko. Hivavaka isika, hiantso ny Tompo ary hangataka ny famindram-pony sahady mba hazahoantsika teny mba hampahery antsika izany ary koa hanova antsika tsimoramora amin'ny famindrantsika ety ambony ity tany ity. Ry havana mbola nomen'ny Tompo tombon'andro isika. Maro be ny efa tsy nahazo tombon'andro intsony ohatrantsika izao. Raha mijery vaovao eran-tany ianao dia maro be ny olona amin'izao fotoana izao no mizava-doza amin'ny fiainan'ny olona. Ry havana hivavaka aloha isika dia avy eo tsika handray ny tenin'Andriamanitra izany. Hivavaka tsika tompoko. Toovy ny vavakanao an, amin'izay ianao an, hahery ny ara-panahinao rehefa tena mandray andraikitra ianao an, amin'ny ara-panahinao, amin'ny momba anao izany an, ny Tompo mahita an'io satria izay no tian'ny Tompo izany. Ka hivavaka tsika tompoko. Jesosy Tompo ô misaotra Anao, midera mankalaza Jesosy satria nomenao tombon'andro ry Tompo a anio Jesosy mbola afahanay Tompo ô midera miantso ny anaranao Jesosy Enao no Andriamanitra Ianao no lehibe indrindra Ianao no tsara indrindra Jesosy a misaotra satria nahatratra izao voalohan'ny taona izao izay tsirairay avy izay mbola afaka mihaino izao vavaka fiambenana alina izao. Jesosy Tompo ô mangataka aminao aoka Ianao hanatrika anay tsirairay avy amin'ny toerana izay misy anay satria tsy mahavita tena izay Jesosy a raha misaraka aminao. Ianao Jesosy no ilay Masina, Ianao Jesosy no ilay tsara indrindra ary tsy misy toa Anao. Ka mangataka aminao Tompo ô hatreo izao fotoana izao. Hatreo Jesosy izay zanakao tsirairay avy. Aoka Ianao Tompo hanamboatra anay. Aoka Ianao Jesosy hihaino ny fivavakanay eto. Ianao irery ihany no Andriamanitra velona sy mahery. Ianao irery ihany no Tomponay. Ianao irery ihany koa no mbola antoninay eto amin'izao andro alina mangina izao. Jesosy Tompo ô, mangataka ny fanatrehanao, mangataka ny fanovanao anay amin'izao voalohan'ny taona izao. Jesosy a, maro ny olona anatin'ny fijaliana amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy satria na ny vaovao fotsiny ara Jesosy ety ampitan-dranomasina dia ireo olona maro, ireo tanora maro Jesosy a, maty any Suisse Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy a. Misy Jesosy ny maty Jesosy a, ny divaraina teo Tompo malala ô, ary misy Tompo anatin'ny fangirifiriana Jesosy a, Tompo malala ô, eo ny amin'ny ray aman-dreny izay manana ray aman-dreny Jesosy anatin'ny alahelo mafy dia mafy Jesosy ô, izay Tompo nomenao tombon'andro ahavelomanay, ahafahanay Tompo miantso Anao, ka misaotra Jesosy a, midera mankalaza Jesosy malala a, mangataka Anao Jesosy a hanatrika anay tsirairay avy, amboary izay, havaozy izay Tompo malala ô, Aoka mba tsy ho very maina foana ny andro mbola ahavelomanay satria Jesosy an! Tombon'andro lehibe avy Aminao izany. Tombon'andro lehibe tsy takatra heverina izany. Ka misaotra Anao Jesosy mankasitraka Anao indrindra indrindra izahay. Jesosy Tompo malala ô, Ianao efa niteny hoe roahy ny devoly. Ka amin'ny anaranao Jesosy no andraisanay ny hery sy ny fahefana Jesosy a! Raisinay Tompo ny hery sy ny fahefana avy aminao Jesosy a! Satria Ianao no Tompon'ny hery sy ny fahefana. Ka roahanay Jesosy ny asa matin'ny satana rehetra. Anaranao Tompo no adidiako sy androako ny asan'ny fahavalo rehetra. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny anareo fa miala nareo. Miala ny asa matin'ny satana rehetra, potehana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny helo ny place-nareo. Miala nareo. Miala devolin'i Belzeboba, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny helo ny place-nareo. Miala devolin'i Losifera, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny helo ny place-nareo. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Miala ny asa matin'i satana rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy. Miala amin'ny tokantranonay tsirairay avy, miala ianareo, miala amin'ny tenanay, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny helo ny place-nareo. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy. Miala devoly manampy-tsofina rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, tsy hainoana ny tenin'Andriamanitra, potehina amin'ny ran'i Jesosy. Miala devoly be marenina rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ongotana amin'ny ran'i Jesosy, dia atsipy an-davaky ny helo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay. Miala devoly mampajamba rehetra, tsy ahitana ny tenin'Andriamanitra, tsy ahalalana ny tenin'Andriamanitra, tsy ahaizana mamaky teny, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny helo ny place-nareo, miala ongotana amin'ny ran'i Jesosy, miala nareo, ravaky ny helo ny place-nareo, miala nareo, miala ny salobona rehetra izay manakona ny sainay, manakona ny masonay, manakona ny vavanay, ongotana amin'ny ran'i Jesosy, dia atsipy any an-davaky ny helo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, potehina amin'ny ran'i Jesosy, feu! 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 Dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny helo ny place nareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, dorana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy nareo, miala nareo ny fanahy ratsy rehetra, devoly mpandravarava rehetra dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tenanay, dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny asan'Andriamanitra, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ny devoly manafika rehetra, miala ny écran rehetra, ny asa matin'i satana rehetra, ny mpamosavy rehetra dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, fodoaina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, atsipy any an-davaky ny helo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, ny devoly, ny fanaratsiana rehetra izay mitady hanafika anay, tsisy hampinina izany fa potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ny vava rehetra, ny teny ratsy rehetra izay mitsangana hanohatra ny Tompo, izay miteny ratsy anay dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsisy ambinina izany fa may tanteraka ny flèche rehetra izay alefan'ny fahavalo, efa potipotika ny an-davaky ny helo, an-davaky ny helo ny flèche rehetra alefan'ny fahavalo, tsisy ambinina izany fa ny ranao Jesosy mandrakotra anay tsirairay avy, ranao Jesosy no manodidina anay tsirairay avy, ranao Jesosy no miaro anay tsirairay avy, rakofy amin'ny ranao Tompo malala ô ny tokantranay tsirairay avy, ny momba anay tsirairay avy, ny tenanay Tompo. Rakofy amin'ny ranao satria Ianao Andriamanitra velona sy mahery, Ianao no Tompo ny Tompo sy Mpanjaka ny Mpanjaka Jesosy a! Mila Anao zay Tompo malala satria Ianao no Andriamanitra velona sy mahery ka mankasitraka Anao Jesosy o! Miantso Anao zay Fanahy Masina aoka Anao Fanahy Masina hameno izao toerana izao, aoka Anao Fanahy Masina hameno anay zanakao tsirairay avy any, aoka Anao Fanahy Masina hiasa aminay tsirairay avy, aoka Ianao hanome hery vaovao, fanahy vaovao amin'izao fotoana, amin'izao ora sy fotoana izao. Aoka Ianao hiasa aminay tsirairay satria ny Fanahin'ny Ray, Ianao no Fanahy mahery indrindra, Fanahy lehibe indrindra, Ianao no aoka mpitafy anay, fenoy Ianao izay Fanahy Masina, aoka Ianao hampahery anay eto, aoka Ianao hanova anay eto mba ho mendrika Anao izy satria Ianao no Fanahy Masin'ny Ray, Ianao irery ihany lehibe indrindra Fanahy Masina ô, Ianao no manjaka amin'ny tenanay, manjaka amin'ny ankohonanay, Ianao irery ihany no miaro anay, ka misaotra Anao Fanahy Masina ô, misaotra Anao Fanahy Masina ô, misaotra Anao Ray malala ô, satria Ianao no Andriamanitra velona sy mahery, Ianao no efa nanapotipotika ny asa fahavalo rehetra, Ka misaotra Tompo ô, ny dera ho Anao, ny haja ho Anao, misandrata Jesosy a, misandrata Jesosy a, ôka ny afonao no manodidina anay tsirairay avy, ôka ny afonao manodidina anay tsirairay avy, ôka ny afonao handravarava, hanapotika izay mikitoatoana rehetra, ôka ny ranao Jesosy handravarava ny fahavalo rehetra, hanapotika ny rojo vy rehetra, hanapatapaka ny varavarana vy rehetra, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, feu, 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 mandoro, mandravarava ny asan'ny fahavalo, tsisy ambininareo, ny ran'i Jesosy avy Nazareta, ka misaotra Jesosy a. Rakofy am rano sy Tompo ô ka misaotra Tompo ô ny voninahitra ho anao ny dera ho anao ka misandrata Jesosy malala ô enao no oka hiasa Jesosy a fa izao kosa dia fitaovana mitenena Fanahy Masina amin'ny alalako mitenena koa ianao Fanahy Masina amin'ny zanakao tsirairay avy izay tonga manatrika eto na oviana na oviana Fanahy Masina ô sokafy masom-panahy tsirairay avy oka ianao hamoly ny teninao ao anatin'ny tsirairay avy ka misaotra Fanahy Masina misaotra Jesosy a mankasitraka Jesosy a gloire à toi Dieu seul. Gloire à toi seul Seigneur, gloire à toi seul Seigneur, à toi, à toi seul. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Merci Seigneur. À toi seul la gloire jusqu'au-ternité. Merci Seigneur. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Amen, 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 Amen. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Misaotra ny Tompontsika. Raisintsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'i Isaia. Isaia no raisintsika, Isaia araka nambarako teo, toko faha 53. Isaia toko faha 53 no raisintsika izany. Isaia toko faha 53. Hovakiko manontolo ny teny, fa tsy hohazavaiko manontolo akory, fa ao anatin'izay tsika no handray teny izay hivavahantsika izany, izay hibebahantsika, ary hondrasantsika ny tenantsika anatrehan'ny Tompo izany, dia hovakiko izany ny teny ka miangavy anao hihaino tsara. Isaia 53, andininy voalohany ka hatramin'ny farany izany no hovakiko. Dia tonga dia aoka anie ny Fanahy Masina izay efa niditra an-tsehatra, Izy anie no, Izy anie no hampisokatra ny masom-panahinao hihaino tsara ary hahazo ny teny izay tiany hambara amintsika izany. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Isaia 53. Iza no nino ny teny nampitondraina anay? Ary iza no nampiseho ny sandrin'ny Tompo? Fa naniry teo anatrehany tahaka ny zana-kazo madinika izy, sy tahaka ny solofon-kazo amin'ny tany karakaina. Tsy nanana endrika na hatsaran-tarehy izy, ary raha nijery azy isika dia tsy nisy hatsaran-tarehy aniriantsika azy. Natao tsinontsinona sy nolavin'ny olona izy. Lehilahy ory sady zatra fijaliana. Tahaka izay tsy tian'ny olona hojerena akory izy. Natao tsinontsinona izy ka tsy mba nahoantsika. Nitondra ny aretintsika tokoa izy sady nivesatra ny fanaintainantsika. Kanjo isika kosa dia nihevitra azy ho nokapohina sy nasian'Andriamanitra ary nampahoriana. Nefa izy dia voalefona noho ny fahadisoantsika, sy notorotoroina noho ny helotsika. Ny famaizana nazahoantsika fihavanana no nihatra taminy, ary ny dia-kapoka taminy no nahasitranana antsika. Isika rehetra dia samy efa nania tahaka ny ondry, samy efa nivily ho amin'ny lalantsika avy isika rehetra, ary nataon'ny Tompo niantra taminy avokoa ny helotsika rehetra. Nampahoriana izy, nefa nanetry tena ka tsy niloa-bava, tahaka ny zanak'ondry entina hovonoina, sy tahaka ny ondrivavy izay moana eo anatrehan'ny mpanety azy. Eny, tsy niloa-bava izy. Ny fampahoriana sy ny fitsarana no nety nanaisotra azy. Ary iza tamin'izay niara-belona taminy no nihevitra fa nofongorana niala tamin'ny tanin'ny velona izy, ka ny fahadisoan'ny oloko no nikapohana azy? Natao tao amin'ny olon-dratsy ny fasany, ary teo amin'ny mpanankarena ny toerana nandevenana azy. Na dia tsy nanao ratsy aza izy sady tsy nisy fitaka teo am-bavany. Nefa sitraky ny Tompo ny hanorotoro sy hampangirifiry azy, rehefa manolotra ny tenany ho fanati-panorenana izy, dia tahaka, azafady, dia hahita taranaka sady ho maro andro, ary hotanterahina eo an-tanany ny sitrapon'ny Tompo. Noho ny fisasaran'ny fanahiny dia hahita mazava izy, ka ho afa-po Ny fahalalana Azy no hanamarinan'ny mpanompoko marina ny olona maro. Ary Izy no hivesatra ny helok'ireo. Noho izany, dia hanome azy anjara amin'ny maro Aho, ary hizara babo amin'ny mahery izy, satria naidiny ho amin'ny fahafatesana ny ainy, ary natao ho isan'ny mpanota izy. Eny, Izy no nitondra ny fahotan'ny maro sady nanao fifonana ho an'ny mpanota. Amen. Ry havana, izay ny tenin'Andriamanitra tonga amintsika anio, amin'izao voalohan'ny taona izao. Amin'izao voalohany taona izao. Manambara an'i Jesosy, manambara ny fijalian'i Jesosy. Ry havana, mampagaga satria tsy teny fiderana no azontsika anio alina, satria nanokatra Baiboly aho teo dia tonga dia io no teny azo. Tsy teny fiderana na teny. hira na teny fankalazana fa teny manambara an'i Jesosy. Ny fijalian'i Jesosy no ambaran'Andriamanitra. Izy Andriamanitra mihitsy no miteny eto manambara ny amin'i Jesosy. Manambara ny amin'i Jesosy. Izay no teny azontsika amin'izao voalohan'ny taona izao. Misy antony lehibe izany matoa ny Tompo, Izy Tompo Andriamanitra, ny Fanahin'ny Tompo Andriamanitra, satria ny Fanahin'ny Tompo no mamehy ny teny, ary ny Fanahin'Andriamanitra dia Andriamanitra ihany. Izy nanolotra an'io teny io. Io ny azontsika anio, amin'ny voalohan'ny taona. Ny amin'ny fijalian'i Jesosy, izany hoe misy antony ao tompoko, misy antony ao. Matoa ny fijalian'ny Tompo no azontsika anio. Manambara ny lalana mafy izay nandalovany. Aoka ho tsapantsika tsara izany, aoka ho tsapantsika tsara izany fa nijaly Jesosy. Nijaly ny Tompo. Ary raha narentsika teo ny hira, ny anankiray amin'ny teny vazaha, ny anankiray amin'ny teny gasy. Azafady. Ilay amin'ny teny vazaha dia henonao mihitsy hoe feon'ankizy no mihira. Ary ilay tononkira dia misy manambara hoe teraka aho mba hanandratra anao, mba hankalaza anao, mba hidera anao. Izany hoe isika izany dia tokony isika tena hoe hahatsapa hoe isika anie ka noforonin'Andriamanitra ho ataony isika ho mpiasany ary koa hidera Azy, hidera an'Andriamanitra, hidera an'Andriamanitra, fitaovan'Andriamanitra isika, hanao ny asan'Andriamanitra isika. Ary ny hira faharoa dia hira amin'ny teny gasy izay nomen'ny Tompo iny hira iny dia manambara ny ran'i Jesosy, ny ran'i Tompo izay mazava be eto izany amin'ny fijalian'i Jesosy amin'izy nitondra ny aretintsika, izy nitondra ny fahotantsika, nitondra ny fahotantsika ny Tompo tompoko, nitondra ny fahotantsika ny Tompo. Dia tokony ho tsapantsika izany. Tokony handini-tena isika amin'izao voalohan'ny taona izao hoe inona no ataoko manomboka amin'izao premier izao, inona no ataoko. Efa mihoatra ny amin'ny 12 ala ny any Madagasikara fa ho antsika aty ampitan-dranomasina mbola tsy amin'ny 12 alina fa efa le deux izany any Madagasikara fa na izany ary dia anio premier ilay teny an, ka isaorantsika ny Tompo an, dia ianao koa na dia efa hoe deux heures any amin'ny toerana misy anao an, deux janvier izany tiako ambara eto an, dia ok ho tsapanao fa ny Tompo an dia te hanova anao, te hanova ahy. Tsika tsirairay avy, raha miteny eto izahako Mama Felicia dia ny Tompo koa te hanova ahy. Tsisy olona afaka manamari-tena fa ny Tompo hanova antsika foana mandra-pialantsika ety raha hanaiky isika, raha manaiky isika ho amboarin'i Jesosy. Raha manaiky tsika ho amboarin'i Jesosy dia mba ho tafiditra ny lanitra isika. Eto ny Tompo dia nizaka ny mafy noho ny fahotantsika. Ary mazava tsara ny tenin'Andriamanitra fa natao tsinontsinona mihitsy anie Jesosy, natao tsinontsinona Jesosy Tompo. Ary nolavin'ny olona Izy. Natao tsinontsinona Jesosy. Tsapantsika va izany tompoko? Nefany isika rehefa misy olona miteny mafimafy antsika na manao fihetsika hafahafa amintsika dia ho zakantsika ve? Zakantsika ve? Sa mimonomonona isika? Sa tonga dia manohatra isika? Ry havana, mila isika mijoro ary maharitra tahaka lalan'i Jesosy. Jesosy dia Izy ilay Zanak'Andriamanitra, Izy ilay Andriamanitra tonga nofo, Teny tonga nofo tety ambonin'ny tany. Izy ihany ilay Andriamanitra tonga nofo tety ambonin'ny tany. Araka ny teny hoe Izaho sy ny Ray dia Ray ihany. Ry havana, tokony ho tsapantsika tsara fa Jesosy ara nampiseho tamintsika Izy no mila alaintsika tahaka, Izy ilay modely tokony arahantsika. Nefa ny isika indraindray an, rehefa miteny hoe zanak'Andriamanitra tsika, nefa tsika indraindray an mbola maka tahaka ihany izao tontolo izao. Hibebaka tsika tompoko rehefa avy eo. Maka tahaka an'izao tontolo izao. Raha vao maka tahaka an'izao tontolo izao isika dia aoka ho fantatsika fa maka tahaka an'i Satana izay fahavalon'Andriamanitra. Zava-doza izany. Aoka isika haka tahaka an'i Jesosy, Izy ilay fitaratra. Ny lalan'ny Tompo no ampahafantariny antsika mba hampamarina ny diantsika ho any an-danitra. Raha te ho any an-danitra isika anefany, raha te ho any an-danitra isika. Jesosy no tokony alaintsika tahaka satria Izy ilay tsara, Izy ilay tanteraka. Izay ilay araka ny teny hoe ny tsara no alaivo tahaka. Mila antsika tompoko mitandrina satria Jesosy dia natao tsinontsinona sy nolavin'ny olona Izy. Ary mazava ny tohinteny hoe lehilahy ory sady zatra fijaliana tahaka izay tsy tian'olona hojerena akory Izy. Natao tsinontsinona Izy ka tsy mba nahoantsika. Amen. Isika izao tao anatin'ny fahotantsika, isika tsirairay avy, dia tsy nieritreritra an'i Jesosy, tsy nandraharaha an'i Jesosy. Ankehitriny raha mbola ao anatin'izao tontolo izao ianao, raha mbola miaina anatin'ny fahadalana ianao dia miverena amin'i Jesosy. Verena amin'ny Tompo tompoko satria tsy hisy intsony anie ny fotoana. Aza variana amin'ity tany ity fa miverena haingana amin'i Jesosy. Mialà amin'ny ratsy rehetra satria tsy hahasoa Tsy hahasoa antsika ny fombafomban'izao tontolo izao. Tsy hahasoa antsika ity tany ity. Arakaraky ny itomboan'ny taona no tokony hampiova antsika bebe kokoa, hanatona bebe kokoa ny Tompo. Mila antsika tompoko mahatsapa fa mandeha ny andro sy ny volana ary ny taona. Ary isa-segondra Raha vao lasa segondra iray dia efa tsy azo averina intsony izany. Aoka isika tena hitady an'i Jesosy amin'ny fontsika manontolo satria ny teny tonga anio dia mazava tsara, andininy fahefatra, Vakio amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, Nitondra ny aretintsika tokoa Izy sady nivesatra ny fanaintainantsika. Amen. Ajanoko hatreo aloha. Nitondra ny aretintsika tokoa Izy. Rehefa marary isika, ka entintsika amin'i Jesosy, dia Jesosy an, nivesatra ny fanaintaintsika, efa nientana izany, efa nivesatra Izy ny fanaintainantsika, ny aretintsika. Izay mahatonga an'Azy niteny any amin'ny bokin'i Matio hoe, Mankanesa aty amiko ianareo. Any amin'ny bokin'i Matio toko faha 11 izay. Lasa jereko aloha an, sao dia diso fa tsy azo atao ny manadiso teny. Matio toko faha 11 an, andiva 28 izay an. Misaotra an'i Jesosy Tompo. Vakiko ny teny anaran'i Jesosy Tompo. Misaotra ny Fanahy Masina. Mankanesa aty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatra entana, fa izao no hanome anareo fitsaharana. Ento ny ziokako ka mianara amiko, fa malemy fanahy sady tsy miavona am-po Aho, dia hahita fitsaharana ho an'ny fanahinareo ianareo, fa mora ny ziokako ary maivana ny entako. Amen. Hitanareo izany? Jesosy mihitsy no miteny amintsika hoe mankanesa aty amiko ianareo. Izy mihitsy no miantso antsika anie tompoko. Miantso antsika Jesosy. Nefa antsika mandà impiry. Mandra-pahoviana no andavanao an'i Jesosy? Raha anisan'ny mbola mandà ianao. Raha mbola tia izao tontolo izao ianao. Ry havana, teo an'ny teny tery am-piandohana fa any Suisse, diva raina teo, tamin'ny ray maraina tany ho any, dia maro be tanora maty. Efa ho tonga any amin'ny 50 any ny isan'izy ireo satria nanao fety izany any amin'ny toerana any akaikina montagne izany, izay na ohatran'izay nambaran'ny journal. Dia maty satria ny zavatra nampirehatra an'ilay toerana nisy an'izy ireo, tao amin'ilay toerana nofaina izany. Dia tsy tafavoaka may. Raha nihaino vaovao teo ny vadiko a, dia za nahare an'ilay kikikan'ireo ankizy a, tsy zakako, tsy zakako. Tena hoe tsy zakan'ny sofina. Sambany naha olombelona ahy, sambany hatramin'ny naha olombelona ahy, nahare kikika, tena hoe atao hoe kikika mahatsiravina amina ankizy marobe maty eo am-pahafatesana izany satria may ny afo, may ny afo. Ry havana, tanora, tanora. Ny Tompo mbola namindra fo amintsika anio, nahazo an'io teny io. Jesosy tia antsika ka mbola miteny Izy anio hoe mankanesa aty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatretana fa izao no hanome anareo fitsaharana. Amen. Ary teneno hoe hoento ny, ento ny ziogako. Ahoana moa tsika no mandà hitondra ny ziogan'i Jesosy nefa ny maivana? Tena ambarany tsara mihitsy hoe ento ny ziogako ka, ento ny ziogako ka mianara amiko, fa malefy fanahy sady tsy miavona am-po Aho. Dia hahita fitsaharana ho an'ny fanahinareo ianareo, fa mora ny ziogako ary maivana ny entako. Amen. Mora hoy Jesosy ny ziogany ary maivana ny entany. Nefa antsika dia mandà. Mandà fa aleo ny maro momba ny amin'ny nofo ihany. Ka raha tonga tampoka ny fahafatesana dia ho aiza ny fanahy? Ho aiza ny fanahy? Afaka ianao mametraka fanontaniana. Afaka mametraka fanontaniana amin'izao ora sy fotoana izao. Aiza nalehan'ny fanahin'ireny tanora marobe maty izay nambarako teo ireny. Aiza? Aiza? Ry havana, ny Tompo no mahalala. Any an-danitra ve sa any amin'ny helo? Ny Tompo no mahalala. Ry havana, ontsa ny fo raha mieritreritra zavatra misy amin'ity tany ity. Izay no hitantsika rehefa asehon'ny vavao, misy ihany koa maro hafa nefa izay tsy voambaran'ny vavao. Misy isa segondra ny olona maty. Ka tokony tsika tena hoe hitady ny Tompo bebe kokoa dieny mbola omeny famindrampo. Izy no mpanasitrana ihany koa ny aretintsika. Manasitrana Jesosy. Manafaka Jesosy. Manadio Jesosy. Ka meteza re tompoko amboarin'i Jesosy, meteza hositranin'i Jesosy ry havana, fiadanam-po anie izany, fahasambarana anie izany. Ny Tompo dia nanome maimaim-poana ny tenany. Hitantsika tsara ny amin'ny tenin'Andriamanitra vakintsika teo fa Jesosy anie ka nijaly noho ny fahotantsika e. Jerevo ry any andininy faharoa 12. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, ao amin'ny Isaia toko faha-53 io an. Izany, azafady, noho izany dia hanome azy anjara amin'ny maro Aho, ary hizara babo amin'ny mahery izy, satria naidiny ho amin'ny fahafatesana ny ainy, ary natao ho isan'ny mpanota izy, eny, izy no nitondra ny fahotan'ny maro sady nanao fifonana ho an'ny mpanota. Amen. Ry havana, ny Tompo dia nanaiky, nanaiky ny Tompo nanome ny tenany. Ary tena hoe nanaiky Izy hatramin'ny fahafatesana, hatramin'ny fahafatesana, noho ny amiko, noho ny aminao, noho ny amintsika tsirairay avy. Dia nanaiky Jesosy. Ary natao ho isan'ny mpanota Izy, nefa Izy ilay Zanak'Andriamanitra, ilay Andriamanitra. Nefa ny isika anie mpanota e! Tsika mpanota. Dia ahoana moa isika no izao izao? Ahoana isika no tsy hanetry tena? Ahoana isika no tsy hiala amin'ny ratsy? Nefa ny Jesosy an, nanome maimaim-poana ny tenany. Nanome maimaim-poana ny tenany. Nolatsaina, nororaina ary nampijaliana Jesosy. Noho izahako noho ianao. Ary eo amin'ny teny izay vakintsika teo dia manambara koa hoe, Eny, Izy no nitondra ny fahotany maro. Hatreo aloha. Jesosy nitondra ny fahotany maro. Tondra ny fahotantsika zanak'olombelona Jesosy. Nitondra ny fahotantsika Jesosy. Anjarantsika sisa no manantona Azy. Anjarantsika sisa no manantona Azy ary mangataka ny famindram-pony. Ary ambaran'ny Tenin'Andriamanitra koa eto amin'ny farany hoe, sady nanao fifonana ho an'ny mpanota. Amen. Ry havana, ny Tompo dia nanao fifonana ho antsika. Ary mandraka ankehitriny ara Jesosy na efa any an-danitra, dia Izy no mifona ho antsika ihany koa. eo anatrehan'ny Ray. Mangataka amin'ny Ray. Ry havana, dieny mbola misy ny famindram-pon'Andriamanitra, dia tadiavo Izy, miverena Aminy, mialà amin'ny ratsy. Mialà amin'ny ratsy, satria Izy no mitana ny fofonaintsika. Izy irery ihany no manala ary koa mbola mamela antsika hiaina toy izao. Ka tokony isika. tena hoe hitady ny Tompo bebe kokoa ary tena hoe hankatoa Azy hiala amin'ny ratsy rehetra amin'izao famindram-po lehibe lehibe hoy aho izay tsy azo refesina omeny antsika izao. Satria ry havana, rehefa ho avy ny fotoana, rehefa ho avy ny fotoana dia hifankahita amin'Andriamanitra isika. Hifankahita amin'ny Ray isika, ilay nanao antsika, ary isika ilay nataony. Inona no ambarantsika eo anatrehany raha tsy nankatò an'i Jesosy isika? Inona no ambarantsika amin'Andriamanitra raha tsy nankatò an'i Jesosy isika satria ho very any amin'ny helo raha ohatra tsy nankatò an'i Jesosy? Mila isika tompoko miverina amin'ny Tompo tanteraka dieny mbola misy ny fotoana. Hivavaka isika hitondra ny tenantsika anatrehan'i Jesosy. Eny na dia fohy ara ny teny anio dia izay ihany no tsapako tian'ny Fanahy Masina ambara satria Izy no manambara. Izy no manambara izay tiany. Aoka isika tena hifantoka amin'izay ny amin'ny mandrakizaintsika amin'izao taona vaovao izao. Maro ny tsy afaka akory ary tsy afaka intsony hitady an'i Jesosy. Tsy afaka intsony hibebaka f'efa maty. F'efa maty. Ry havana, andohalika isika eo anatrehan'ny Tompo. Ho anao izay afaka mandohalika dia mandoleva eo anatrehan'ny Tompo. Dieny mbola misy ny fotoana, dieny mbola misy ny fotoana ahafahantsika manantona Azy. Aoka hanatona an'i Jesosy isika, hangataka ny famindram-pony, hangataka Azy mba tena hamindra fo amintsika tsirairay avy Izy. Enao ny mahalala, Enao no mahalala ny fahadisoanao. Enao no mahafantatra ny toe-piainanao. Enao no mahafantatra izay toetra tsy mendrika nataonao teo anatrehan'i Jesosy. Ok ianao hanambara Aminy izay tsapan'ny fanahinao. Raha ohatra moa ka tsy hitanao izay ambara, tsy tsapanao izay ambara, dia rehefa mivavaka toy izao izahay eto, Eto izany na koa amin'ny direct rehefa sabata io, rehefa ohatra ka za sy zoky Eric no mitondra fotoam-bavaka dia henonareo rehefa tonga amin'ny fibebahana dia izay voatonona dia afaka ianao manaraka ihany koa, izany hoe rehefa miteny ohatra hoe momba ny amin'ny loha dia eto amin'ny Tompo koa ny lohanao, momba ny amin'ny sainao dia eto amin'ny Tompo koa ny sainao fa Jesosy no hanova anao, hanova anao tsikelikely ny Tompo rehefa tena vonona ianao. Dia tena atao amin'ny fanahy ny vavaka toko satria raha atao amin'ny nofy fotsiny ihany raha atao amin'ny nofy fotsiny ihany dia ny Tompo tsy afaka hihaino antsika satria Andriamanitra fanahy Izy. Hivavaka antsika tompoko hitondra ny momba antsika tsirairay avy. Hivavaka antsika tompoko. Jesosy o! Indreto izahay Jesosy. Miantso Anao Tompo amin'izao andro alina izao. Tompo malala ô, Andriamanitra velona Ianao. Andriamanitra marina Ianao Jesosy. Ary tsy misy toa Anao. Misaotra Tompo ny amin'ny teny nomenao anay anio. amin'ity andro voalohany taona ity. Jesosy ô, Enao irery ihany no tokony hanantonanay satria Enao irery ihany no Mpamonjy tonga lafatra. Enao irery ihany ilay marina Jesosy ary tsy misy toa Anao. Izay dia mpanota avokoa, ratsy avokoa izay Jesosy. Misaotra Tompo satria nanaiky Ianao. Nanolotra ny ainao Jesosy a! Ho avotra noho ny fahotany maro, fahotanay tsirairay avy. Jesosy o! Natao tsinontsinona Ianao. Nijaly Ianao Jesosy noho ny fahotako. Tenena amin'ny Tompo mihitsy ianao satria ho anao no anatonanao eo anatrehan'i Jesosy. Tompo ô! Enao Jesosy nitondra ny fahotanay tsirairay avy. Tompo ô! Mifona aho Jesosy eo anatrehanao. Mifona izay Jesosy satria tsy mendrika. Aoka Ianao Tompo hanatrika anay tsirairay avy hihaino ny fibebahan'ny zanakao tsirairay avy. Jesosy ô! Natao tsinontsinona Ianao Jesosy a! Nolavin'ny maro Ianao Jesosy. Jesosy Tompo ô! Izay koa Jesosy efa impiry moa izahay no nandà Anao ny amin'ny fomba fisainanay, ny amin'ny fomba fiteninay, ny amin'ny fombafombanay Jesosy, ny amin'ny tsy fankatoavanay Anao. Ka mangataka famindram-po Aminao Jesosy. Mibebaka izay Tompo eo anatrehanao. Tompo ô, diovy ny momba anay tsirairay avy manomboka anio. Diovy Jesosy a, ny fisainanay tsirairay avy. Mba tena ho tahaka ny fisainanao Jesosy. Mba tsy hanao fisainan'izao tontolo izao intsony Jesosy a. Ka hanaraka amin'ny faharatsiana Jesosy. Fa tena hankatò Anao. Mba ho tahaka ny fisainanao Jesosy ny fisainanay. Diovy ny saiko Jesosy, mangataha amin'ny Tompo hanadiovany ny sainao. Diovy ny saiko Jesosy a, mba ho toy ny fisainanao Jesosy, satria Jesosy a, Ianao Jesosy a no modely, araka ny teninao Jesosy hoe manaraha ahy Jesosy o. Mangataka aminao Jesosy a, sasao amin'ny ranao Jesosy a, ny fisainanay maloto rehetra Jesosy, ok Ianao hanafaka Tompo ny fisainanay ratsy rehetra Jesosy malala, mba hadio Jesosy izahay, mba hisaina ny any an-danitra Tompo fa tsy hisaina zava-poana amin'ity tany fandalovana ity Jesosy malala o, ny ranao Jesosy no afaka manadio anay. Ny ranao Tompo no afaka manavao anay. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny sainay tsirairay avy. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Tompo malala ô. Eo koa Jesosy ny sofinay. Izay henon'ny sofinay Jesosy a. Sasao Jesosy ny sofinay tsirairay avy mba hadio Jesosy. Mba hadio Jesosy diovy amin'ny ranao Jesosy. ny zavatra henon'ny sofinay tsirairay avy. Jesosy a, Enao no Mpamonjy tonga lafatra. Enao Jesosy no afaka manadio anay amin'ny Rànao soa. Sasao amin'ny Rànao soa Jesosy ny sofinay. Mba hadio ho Anao. Mba hadio ho Anao Jesosy. Mba henoinay Teninao Jesosy. Mba henoinay hira fiderana Jesosy malalao. Arovy Jesosy ny sofinay tsirairay avy. Ok Ianao hanafaka izay feo ratsy rehetra henon'ny sofinay Jesosy ny teny ratsy ze henonay. Eo koa Jesosy ny hiran'izao tontolo izao ze henonay Jesosy nandalo tamin'ny sofinay Tompo ô. Diovy Jesosy ny sofinay mba hadio ho Anao. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Ny masonay koa Jesosy a, ny amin'ny fijerinay tsy mendrika rehetra. Ny fijerinay zava-poana Jesosy ô, diovy ny masonay Tompo mba hahitsy eo anatrehanao. Mba hadio Jesosy a. Mba hadio Tompo ô. Mba hankatò Anao Jesosy a. Mba hijery araka ny fijerinao Jesosy. Tompo malala ô. Mba hijery Jesosy a ny tsy hita izahay araka ny tenin'ny mpanomponao Paoly Apostoly. Tompo malala ô. Satria Jesosy a ny hita Jesosy a dia vetivety foana Jesosy. Fa ny tsy hita Tompo ô dia maharitra mandrakizay Jesosy ô. Amboary Jesosy ny fijerinay Jesosy a. Mba hijery Tompo ny any an-danitra. Mba hijery ny any an-danitra Jesosy ny fijerinay Jesosy a. Satria Tompo zao hita zao Jesosy dia ho foana Jesosy a. Mba tsy ho variana ety Tompo ny fijerinay Jesosy o. Diovy ny masonay. Diovy ny masom-panahinay, diovy ny maso-nofonay koa Jesosy amin'ny rano soa. Diovy ny masonay Jesosy. Mba hadio ho Anao. Jesosy malala o. Eo koa Jesosy ny vavanay, ny fiteninay Jesosy a. Ampianaro izay hiteny araka ny sitraponao. Diovy Jesosy ny vavanay. Diovy ny vavanay Tompo ô, mba hadio ho Anao. Diovy ny lelanay Jesosy mba hadio ho Anao. Jesosy Tompo ô. Enao Jesosy a. No aoka hanadio ny lelanay, ny vavanay amin'ny afo Jesosy, tahaka nanadiovanao Jesosy an, ny vavan'ny mpanomponao Isaia izany. Diovy Tompo ny vavanay Jesosy mba ho afo, mba ho afo Jesosy an. Izay avoakan'ny vavanay Jesosy dia ny teninao izany. Ny teninao izany Tompo ka handoro Jesosy a ny fahavalo rehetra Jesosy. Diovy Jesosy ny vavanay amin'ny ranao soa. Amin'ny afo lanitra Jesosy. Diovy Jesosy ny vavako. Mangataha amin'ny Tompo ianao hanadiovany ny vavanao. Mangataha amin'i Jesosy. Diovy Jesosy ny vavako amin'ny afonao. Diovy ny vavako amin'ny afonao Jesosy mba hadio. Tompo malala o, ampianaro aho hahiteny araka ny sitraponao. Ampianaro aho hiteny mendrika araka izay tianao. Mangataha amin'ny Tompo ianao. Ampianaro aho Jesosy hiteny araka izay tinendrinao, araka izay tianao Jesosy o. Mila Anao aho Jesosy, fa tsy mahay mandaha-teny aho Jesosy, tsy mahay miteny aho Jesosy a. Ampianaro aho Jesosy, ampianaro ry Jesosy a, mba hiteny araka ny sitraponao. Jesosy Tompo ô, ny fonay tsirairay avy izay manatrika eto, ny fonay tsirairay avy izay tonga mandalo ato Jesosy a, diovy Jesosy ny fonay, diovy ny fonay Jesosy a, mba ho fo nofo, diovy ny fonay Tompo mba hadio eo anatrehanao, alao Jesosy ny fo vato, alao ny fo vato aminay Jesosy a, ny fo tsy mpankatò. Ny fo mandà foana anao Jesosy ok ianao Tompo hanongotra an'izany. Diovy Jesosy ny fonay mba ho fo nofo Jesosy. Mba ho fo nofo Jesosy hankatò anao. Hanao izay sitrakao. Hanaja anao. Hidera anao ary hanome voninahitra anao. Jesosy Tompo diovy ny fonay. Diovy ny fonay Jesosy amin'ny ranao soa. Amin'ny ranao soa Jesosy. Alao Jesosy ny efitrefitra rehetra izay mampisaraka anay Aminao. Tompo malala o. Diovy koa Jesosy ny tananay sy ny tongotray Jesosy. Izay niraisin'ny tananay, izay nalehan'ny tongotray tsy araka ny sitraponao Jesosy a. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Amboary Jesosy ny famindranay. Tompo arovy Jesosy ny tananay amin'ny zavatra izay raisin'ny tananay Jesosy. Ok Ianao hampafantatra anay foana Fanahy Masina amin'izay tsy ankasitrahanao rehetra Fanahy Masina. Diovy ny tananay, diovy ny tongotray amin'ny ranao Jesosy. Amin'ny ranao Jesosy. Tompo malala o. Sotronay Jesosy ny ranao, sotro ny ran'i Jesosy satria ny ran'i Jesosy no afaka manadio antsika ary mamela antsika koa ny amin'ny fahotany, amin'ny fahotantsika. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny taovanay manontolo. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny taovanay manontolo Jesosy malala o, satria Jesosy a, ny ranao Jesosy a no afaka Amelanao Jesosy ny fahotanay. Tompo malala o, diovy Jesosy a, ny taovanay. Sotronay Jesosy ny ranao. Sotroko ny ranao Jesosy, aoka hikoriana ao anatin'ny taovako Jesosy ny ranao. Ny ranao Jesosy a, aoka hikoriana anatin'ny taovako manontolo. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy, angatao ny ran'i Jesosy. Ranao Jesosy ka Tompo ô, hikoriana anatin'ny taovako, anatin'ny lalan-drahako. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy. Izay anatin'ny vatako rehetra, anatin'ny taovako rehetra Jesosy a. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ny aretina mitady hiforona Tompo ô, diovy amin'ny ranao Jesosy no Tompo handoro Jesosy a. Ny aretina rehetra, ny fanaintainana rehetra Tompo ô, dorana amin'ny ranao izany Jesosy. Dorana amin'ny ranao izany, mangataha amin'i Jesosy araka ny tenin'Andriamanitra teo. Ny fanaintainantsika dia Jesosy a no nitondra an'izany. Izay ny tenin'Andriamanitra teo. Ny tenin'Andriamanitra teo manambara tsara hoe nitondra ny aretintsika tokoa Izy sady nivesatra ny fanaintainantsika. Eto eo amin'ny Tompo izany. Jesosy a! Entiko eo aminao Jesosy a! Ny aretiko manontolo Jesosy a! Izay mbola anatin'ny tenako, anatin'ny vatako eto amin'i Jesosy izay aretina aminao, izay douleur aminao eto amin'i Jesosy satria ny Tompo nitondra an'izany. Tompo ô, aoka Ianao Tompo hanadio ny aretina rehetra Tompo amin'ny ranao soa Jesosy a! Hanafaka Jesosy ny fanaintainana, hanafaka Jesosy a! Ny douleur, hanafaka Jesosy ny aretina rehetra Tompo malala ô! Amin'ny tenako, amin'ny lohako hatramin'ny faladia, ny aretina mitaditady. miforona Jesosy dia dorako ao amin'ny ranao Jesosy, dorako ao amin'ny ranao Jesosy, anatin'ny taovako, anatin'ny tenako, dorako ao amin'ny ranao Jesosy, tsisy aretina mipetrapetraka intsony amin'ny tenako, miala amin'ny miala amin'ny tenako ireo, dorako ao amin'ny ran'i Jesosy, dorako ao amin'ny ran'i Jesosy, mitenena mihitsy ianao, eoka mihitsy ianao mihitsy no hiteny hangataka amin'i Jesosy hanadiovan'ny Tompo anao, mandraisa anjara Tompoko, mitenena mihitsy ianao. Tompo, oka Tompon-drano Tompo handoro Jesosy ny aretina hatramin'ny tenako, doro ako amin'ny ranao zany Jesosy a, hanapotipotika Jesosy ny aretina amin'ny tenako, amin'ny taovako, amin'ny lohako, amin'ny taovako, amin'ny tenako manontolo, amin'ny lohako hatramin'ny faladiako Jesosy a, ranao Jesosy, ranao Jesosy mandoro ny loharanoko aretina rehetra, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amiko izany. Misaotra Anao Jesosy. Tompo malala o, oka ny ranao Tompo handrakotra ahy, oka ny ranao Jesosy handrakotra ahy Jesosy malala o. Jesosy Tompo mangataka ny Fanahy Masinao izay angatao amin'i Jesosy ny Fanahiny, angatao aminy ny Fanahiny hameno anao. Jesosy a, mangataka ny Fanahinao aho Jesosy a, mangataka ny Fanahy Masina, oka Ianao Fanahy Masina hameno anay. Oka Ianao Fanahy Masina hameno anay tsirairay avy. Fenoy Anao izay Fanahy Masina, mila Anao izay amin'izao. Taona vaovao izao. Eny mila anao foana izay ka mangataka aminao Fanahy Masina ok ianao hameno anay satria tempolinao izay tempolinao izay Fanahy Masina o ok ianao Fanahy Masina anova anay tsirairay avy ok ianao Fanahy Masina ameno anay tsirairay avy ok ianao Fanahy Masina anavao anay indray anamboatra anay indray Fanahy Masina iray o ok ianao ameno anay ok ianao ameno anay Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Ok Ianao ameno anay mitafotafo Fanahy Masina. Ok Ianao ameno anay mitafotafo Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina malala o. Mila Anao izay Fanahy Masina malala o. Ok Ianao ameno anay. Ok Ianao ameno anay. Ok Ianao ameno anay. Fanahy Masina o avaozy izay. Avaozy izay amin'izao voalohan'ny taona izao. Fenoy Anao Fanahy Masina. Fenoy Anao Fanahy Masina. Ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hameno anay Fanahy Masina. Manomboka amin'ny lohanay ka hatramin'ny faladianay. Fanahy Masina ô ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hameno ny solika aminay tsirairay avy. Fenoy ny solika Anao izay Fanahy Masina ô. Fenoy ny solika Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahin'ny Ray. Mila Anao izay Fanahin'ny Ray. Ok Ianao hameno anay tsirairay avy. Ok Ianao hameno anay tsirairay avy Fanahy Masina. Mila Anao izay. Mila ny fahazavanao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Fanahin'ny fankatoavana. Ok Ianao hameno anay. Fanahin'ny fahatakarana. Ok Ianao hameno anay. Fanahin'ny Tompo. Ok Ianao hameno anay. Fanahin'ny fahamarinana. Ok Ianao hameno anay. Fanahin'ny Tompo. Ok Ianao hameno anay. Fanahin'ny fahazavan-tsaina. Ok Ianao hanazava ny sainay Fanahy Masina. Fanahin'ny fahendrena, ok Ianao hameno anay. Fanahin'ny fahendrena, ok Ianao hameno anay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina o. Fenoy Anao izay Fanahy Masina o. Fanahin'ny faherezana, ok Ianao hameno anay. Ampaherezo izahay, ampaherezo izay Fanahy Masina. Fanahin'ny fahamarinana, ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hameno anay. Fanahy mpisolo vava, ok Ianao hameno anay. Ampianaro izay. Teny mandrakariva araka izay tianao. Fanahy mpisolo vava. Ok Ianao hisolo vavanay foana Fanahy Masina. Ok Ianao hisolo vavanay foana Fanahy Masina amin'izay rehetra ataonay. Ok Ianao hampahery anay. Ok Fanahin'ny faherezana. Ok Ianao hameno anay. Fanahin'ny Tompo. Mila Anao izahay. Fanahin'ny fahazavana. Ianao ilay jiro manazava anay. Fanahy mpitari-dalana. Tariho izay. Tariho izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fanahin'ny fahamarinana. Ok Ianao hameno anay. Fanahy fiton'Andriamanitra ok Ianao hameno anay. Fanahy mpanolotsaina ok Ianao hanolotsaina anay. Amboary izay Fanahy Masina. Amboary izay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahin'ny Tompo. Ilay Fanahin'ny Ray. Ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hameno anay. Fenoy Anao zanakao tsirairay avy eran-tany amin'izao ora sy fotoana izao. Fenoy Anao zanakao tsirairay avy eran-tany amin'izao ora sy fotoana izao. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina ô. Mila Anao fatratra izay. Mila Anao fatratra izay. Fanahy Masina ô, mitondra am-bavaka koa izay. Mitondra am-bavaka koa izay an'ireo zanakao tsirairay avy eran-tany. Entina eo anatrehanao izany Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hikasika ny tsirairay avy. Aoka Ianao hikasika ny tsirairay avy amin'ny zanakao tsirairay avy eran-tany. Jesosy Tompo ô. Aoka Ianao hamindra fo, aoka Ianao hamindra fo amin'ny ankohonanay tsirairay avy izay manana ankohonana Jesosy a. Mibebaka izay ho an'ny tsirairay avy, isam-batan'olona. Mibebaka izay Tompo ô, ho an'ny vady aman-janakay tsirairay avy isam-batan'olona. Tompo malala ô mamindrà fo amin'ny tsirairay avy Ianao. Amboary ny tsirairay avy Jesosy a. Amboary ny tsirairay avy Jesosy ô. Aoka Ianao Tompo hanamboatra Jesosy ny ankohonan'ny tsirairay avy izay manana ankohonana. Aoka Ianao Tompo hikarakara zanakao tsirairay avy Jesosy a. Na tsy manana ankohonana koa Tompo malala ô. Aoka Ianao Tompo hampahery, hampahery ny anatin'ny fahakiviana. Aoka Ianao Jesosy hampahery Jesosy anatin'ny fahakiviana. Eny Jesosy a. Misy ny tanora ato, misy ny tanora mbola tsy manambady ato, izay ao anatin'ny fahakiviana. Aoka Ianao Tompo hampahery Jesosy a! Aoka Ianao Tompo hampahery Jesosy a! Ny amin'ny tanora, ny amin'ny tanora izay maniry hanambady. Aoka Ianao Tompo hampahery Jesosy a! Ny amin'ny tanora izay efa mahatsapa ho efa mandroso ny taona anatin'ny fahakiviana. Eny, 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 tsapako fa misy tanora ato. Tsapako fa misy ato. Efa matahotra ianao satria efa manomboka ny taonanao, mihamandroso, mihamandroso ny taonanao. Aza kivy ianao fa apetrao amin'i Jesosy ny momba anao. Apetrao amin'ny Tompo ny momba anao. Ny zavatra rehetra dia mandeha araka ny fotoanany avokoa. Ny zavatra dia mandeha araka ny fotoany avokoa. Ka mitandrema, aza manaonao foana. Aza manaonao foana. Sao dia mahazo izay tsy ankasitrahan'ny Tompo ianao. Sao dia mahazo izay tsy ankasitrahan'ny Tompo ianao, mitandrema, mitandrema, sao dia tsy avy amin'ny Tompo ny olona ho azonao, sao dia tsy avy amin'ny Tompo ny olona hiaraka aminao, ka mitandrema ianao, mitandrema ianao. Rehefa tonga ny fotoana ny Tompo mampahafantatra izay sitrany no ataony aminao, fa mahereza foana, mahereza foana amin'ny Tompo. Ho anao Jesosy hikarakara ny zanakanao Jesosy a. Karakara zanakanao tsirairay avy Jesosy malala o. Ianao Tompo hikarakara zanakanao tsirairay avy Jesosy malala o. Tompo malala o. Tondram-bavaka izay Jesosy malala o. Tondram-bavaka Jesosy malala o. Ho an'ny tanindrazanay. Ho an'i Madagasikara Jesosy. Mangataka aminao Jesosy a. Ho an'i Madagasikara Jesosy. Aoka Ianao Tompo ô hikarakara ny tanindrazanay Tompo malala o. Aoka Ianao Tompo hampisy ny filaminana. Hampisy ny. Fankatiavana Jesosy indrindra indrindra Jesosy a! Ao an-tanindrazanay Jesosy any amin'ny samy Malagasy. Mangataka aminao Tompo ô, Ianao Jesosy ilay Andriamanitra fitiavana, aoka Ianao Tompo hiditra an-tsehatra Jesosy a! Amin'ny gasy tsirairay avy, na ny ao Madagasikara, na ny aty ampitan-dranomasina, ny gasy eran-tany Jesosy a! Aoka Ianao Tompo hanamboatra ny olona tsirairay avy. Ianao Tompo hanamboatra ny olona tsirairay avy Jesosy a! Mangataka ny famindram-ponao. Mangahataka ny famindramponao Jesosy a! Aoka Ianao Tompo ô hikarakara Jesosy a! Zanakao tsirairay avy Jesosy a! Mangahataka ny famindramponao. Mangahataka ny famindramponao. Jesosy a! Ianao no Andriamanitra. Ianao ilay be fitiavana ary tsy misy toa Anao. Ary tsy misy toa Anao Jesosy. Ianao ilay be fitiavana Jesosy ary tsy misy toa Anao Jesosy malala ô! Ianao irery ihany no Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka. Ary tsy misy toa Anao Jesosy. Tompo malala ô masina sy mahery Ianao ary lehibe indrindra Ianao Jesosy a! Mibebaka izay Tompo an'ny gasy rehetra. Mibebaka izay Tompo an'ny gasy rehetra Jesosy malala ô. Tompo malala ô mangataka ny famindramponao koa Tompo amin'ny tany, amin'ny tany Jesosy a, amin'ny zavatra maro eran-tany Jesosy. Mibebaka koa izay Tompo malala ô mitondra am-bavaka ho an'ireo olona izay donam-pahoriana Jesosy eran-tany Jesosy a. Aoka Ianao Tompo hampahery Jesosy a an'ireo olona izay donam-pahoriana Jesosy malala ô. Mangataka ny hery avy Aminao Jesosy malala ô. Aoka Ianao Tompo handefa anjely Jesosy hampahery ireo izay donam-pahoriana Jesosy a eran-tany. Ao koa Jesosy a ireo anatin'ny famine Jesosy, anatin'ny mosary. Tompo malala o, mangahataka famindram-ponao. Aoka Ianao Tompo hanome Jesosy any sahaza Jesosy a. Ho an'ny tsirairay avy Jesosy Tompo malala o, mangataka ny famindramponao, mangataka ny famindramponao Tompo amin'ny zanakao Jesosy, mangataka ny famindramponao. Eo ihany koa Jesosy ny amin'ny guerre eran-tany, amin'ny guerre eran-tany Jesosy a, Ianao Tompo o, Ianao Tompo o, aoka Tompo hiditra an-tsehatra. Tompo malala mampafantatra ny fanahinao eto. Mampahafantatra ny fanahinao eto Jesosy a! Fa na amin'ny olana ao Madagasikara ara Jesosy a! Dia zavatra tsy maintsy ho tonga avokoa izany rehetra izany Jesosy. Tsy maintsy misy Jesosy ny tsy fankatiavana. Eny Fanahy Masina mampahafantatra ianao Fanahy Masina. Tsy maintsy misy ny tsy fankatiavana satria efa andro farany izao. Efa andro farany izao. Fa andro farany izao, hifankahala ny maro, eny, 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 hifankahala ny maro, ary eo koa ny guerre, ny guerre partout, tsy maintsy ho tonga avokoa izany rehetra izany, tsy maintsy ho tonga avokoa izany rehetra izany, fa izay mahatratra ny farany no vonjena, fa izay mahatratra ny farany no vonjena, fa izay mahatratra ny farany no vonjena, tsy maintsy misy izany, tsy maintsy tonga izany ary mbola hitombo ara izany, mbola hitombo izany, fa izay mahatratra ny farany no vonjena, fa ok ianareo, ok ianareo, ampahery ny fonareo, ok ianareo hijoro tsara hatramin'ny farany, ok ianareo hijoro tsara hatramin'ny farany, satria tsy maintsy tonga izany, tsy maintsy misy izany, tsy maintsy misy ny toy izany, ary zavatra tsy maintsy hiseho izany, Matio 24, Matio 24, Mandra-piavy ny Tomponareo dia tsy maintsy misy izany, efa ho avy ny Tomponareo, tsy maintsy misy ny korontana etsy sy eroa, tsy maintsy misy izany, fa mila mahery ny fonareo, mila mahery ny fonareo, fa izay maharitra hatramin'ny farany ihany no vonjena, izay maharitra hatramin'ny farany ihany no vonjena, mijoroa ianareo, mijoroa ianareo, mibebaha ianareo, Miovà ianareo, miovà ianareo, raha te hiditra ny lanitra. Raha te hiditra ny lanitra. Isam-batan'olona no mila miova, isam-batan'olona no mila miova raha te hiditra ny lanitra. Isam-batan'olona mila miala amin'ny ratsy, mila miala amin'ny ratsy raha te hiditra ny lanitra. Isam-batan'olona mila miala amin'ny ratsy raha te hiditra ny lanitra. Eny, eny, tadiavo ny Tompo, tadiavo ny Tomponareo dia mbola hita Izy. Tadiavo ny. Tomponareo dia mbola hita Izy. Izay nahatonga ny Teny tonga anio, izay nahatonga ny Teny tonga anio, Izy no ambara, Izy no ambara, ny fijaliany no nambara, ny fijaliany no nambara, Isaia 53. Mazava tsara ny Teny, mazava tsara ny Teny fa ny Tomponareo izany. Izy nijaly ka ahoana no tsy hijaly ianareo? Izy nijaly ka ahoana nareo no tsy hijaly? Mila nareo mijoro tsara, mila nareo mijoro tsara, mila nareo miady mba haharesy ilay ratsy any koa. Izay ny lalana ety ambonin'ny tany. Mila mijoro tsara ianareo. Ny Tompo efa niantso anareo mankanesa ety amiko ianareo. Tokony hankatoa ny isam-batan'olona, na gasy na vazaha na iza na iza. Tsy maintsy mankatoa ny Tomponareo isam-batan'olona, isam-batan'olona. Izay ho vao tafiditra ny lanitra. Efa andro farany izao, efa andro farany izao, tsy maintsy misy ny zavatra ratsy rehetra efa niseho, ary toy izany fa mila mijoro tsara ianareo, mila mijoro tsara ianareo, mila mijoro tsara ianareo, mila mijoro tsara ianareo. Yeshua, Yeshua Mashiach, Yeshua Mashiach, Yeshua Mashiach, Yeshua Mashiach, Yeshua Mashiach, Yeshua Mashiach. Il est Dieu. Il est Dieu. Il est Dieu. Misaotra Anao Jesosy. Mankasitraka Anao Tompo malala. Midera mankalaza Anao. Mankalaza Anao Jesosy satria Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Ary tsisy toa Anao. Tsisy toa Anao. Mendrika deraina Ianao. Mendrika asandratra Ianao Jesosy malala o. Ianao irery ihany no antsoina. Ianao irery ihany no tompoina. Ianao irery ihany no ankalazaina. Ianao irery ihany no asandratra Jesosy a. Ary tsisy toa Anao. Ary tsisy toa Anao Jesosy. Misaotra Anao Tompo. Mankalaza Anao Jesosy. Manaja Anao Jesosy. Deraina Ianao Jesosy. Asandratra Ianao Tompo malala o. Satria mendrika Anao izany. Mendrika Anao Jesosy ny haja. Mendrika Anao izany. Mendrika Anao ny haja Jesosy. Ianao irery ihany ilay Andriamanitra lehibe indrindra. Ianao irery ihany ilay Andriamanitra lehibe indrindra. Ora bosha shala babosha shakara basha na bosha na bosha na basha. Tirana bosha la dera na bosha na dera na dasha la bosha de risra. Tro de la sardesha de rosha la bessa la dasha. Jesus, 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 feu, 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 feu. Era besha kibosha rabeva Elohim rabeva Adonai Elohim rabesha kibosha rabeva Elohim shadeva Adonai. Feu, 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 feu. Brisé, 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 brisé. Feu, feu, feu. Tous les liens qui s'est attaché. Feu, brisé, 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 brisé. Feu, feu. Tous les maladies détruites au nom de Jésus. Feu, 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 feu. Brisé, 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 brisé. Feu, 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 feu. Ah, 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 Adonai. Ah, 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 ah. Aleloia aleloia. Misaotra Jesosy a. Midera mankalaza Anao Jesosy. Nao no mandravarava Jesosy ny fahavalo rehetra. Nao Tompo manapotika Jesosy a. Ny lien rehetra izay mamatopatotra anay zanakao tsirairay avy. Efa potipotika zany Jesosy. Tsisy mahakasika ny zanakao zany na dia kely akory ary. Ka misaotra Anao Jesosy. Misaotra Anao Jesosy ny amin'ny fandravanao Jesosy ny asa fahavalo rehetra. Nao no manapotika Jesosy a. Ny asa fahavalo rehetra. Rany Jesosy mandravarava. Rany Jesosy mandravarava. Jesosy mandravarava ny doany rehetra izay mipetapetaka amin'ny ankohonako, izay mipetapetaka amin'ny fiainanay. Aoka Ianao handravarava an'izany. Aoka Ianao hivavaka ho an'ny tenanao. Izay tsapanao ny amin'ny lien rehetra ny amin'ny famille, izay tsapanao misy doany fombafomban-tsampy rehetra dia brisena amin'ny rà Jesosy, brisena amin'ny rà Jesosy, brisena amin'ny rà Jesosy, feu Saint Esprit, feu Saint Esprit mi-brise ny doany rehetra, ny vava ratsy rehetra navoaka amin'ny ankohonako, navoaka amin'ny tenako izany, izay fombafomba fombafomban'ny sampy rehetra, brisena amin'ny rà Jesosy, brisena amin'ny rà Jesosy, brisena amin'ny rà Jesosy. Feu! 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 Torana amin'ny afon'i Jesosy, torana amin'ny rafin'i Jesosy, torana amin'ny afon'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy ny fanompoan-tsampy rehetra izay mitaditady hikasika ny ankohonako, mitady hikasikasika ny taranako dia brisena amin'ny ran'i Jesosy, brisena amin'ny ran'i Jesosy, brisena amin'ny ran'i Jesosy, brisena amin'ny ran'i Jesosy, feu Saint-Esprit. Fetsy ny esprit, fetsy fa tia mandravarava, mandravarava ny lien rehetra izay matopatotra rehetra, brise na ambany Jesosy, brise na ambany Jesosy, brise na ambany Jesosy, brise na ambany Jesosy, fetsy ny esprit, fetsy izay tia mandravarava, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny taranaka, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny tena, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny asan'Andriamanitra, brise na ambany Jesosy, brise na ambany Jesosy, brise anao sy ny Tafika rehetra izay efa ny fahavalo dia brisena amin'ny ran'i Jesosy, brisena amin'ny ran'i Jesosy, brisena amin'ny ran'i Jesosy, torina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, levonina amin'ny ran'i Jesosy, torina amin'ny ran'i Jesosy, ny asa maty sy satana rehetra brisena amin'ny ran'i Jesosy, torina amin'ny ran'i Jesosy, torina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, vavakinero ny plasinareo, vavakinero ny plasinareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandravarava ny fahavalo rehetra, ran'i Jesosy mandravarava ny fahavalo rehetra. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, feu cet esprit, feu cet esprit, feu cet esprit mandravarava ny valo rehetra. Alléluia, alléluia. Misaotra Jesosy. Adonai, Ihorabusa, Kidosha Rabira. Elohim Rabusa Tohizo ny délivrance any aminao raha mbola manao délivrance ianao. Tohizo ny délivrance anao raha mbola misy délivrance ataonao. Tohizo izany na raha Jesosy aza matahotra ianao. Izay tsapanao mbola matopatotra anao sy ny ankohonanao dia brise eo amin'ny ran'i Jesosy. Dona. Feu, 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 feu. Feu, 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 Jésus est Dieu, feu, feu, il est Dieu, feu, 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 Seigneur Jésus le feu devant, feu, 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 il détruit tout, feu. Feu! Brisez! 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 Brisez tous les maladies! Brisez! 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 Miala amin'ny ankohonako! Brisez! Brisez! Tsy mahakasika ny ankohonako! Potehiko amin'ny ran'i Jesosy ravako amin'ny ran'i Jesosy! Feu! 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 Adonai. Ah, Adonai. Ah, Adonai. Ah, Adonai. Devolin'ny fahantrana, brisena amin'ny ran'i Jesosy, brisena amin'ny ran'i Jesosy, brisena amin'ny ran'i Jesosy ny devolin'ny fahantrana rehetra, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tenako, miala amin'ny ankohonako, miala amin'ny tenako, miala amin'ny ankohonako, koa ianao hanandratra koa ny feo anao, brisena amin'ny ran'i Jesosy, brisena amin'ny ran'i Jesosy, brisena amin'ny ran'i Jesosy, miala devolin'ny fahantrana, brisena amin'ny ran'i Jesosy, brisena amin'ny ran'i Jesosy, vavaky ny hery ny place-nareo, vavaky ny hery ny place-nareo, ny blocage rehetra, potehina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, brise, brise, potehina amin'ny ran'i Jesosy, vavaky ny hery ny place-nareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, dorona amin'ny ran'i Jesosy, dorona amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, feu, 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 feu. Misaotra Jesosy. Misaotra Tompo ny amin'ny fotoana teto anio. Mankasitraka Jesosy. Midera mankalaza Anao. Mbola afaka manohy ianao. Afaka ianao manohy, afaka mbola mandihy ianao ao an-tokantranonao. Afaka mandihy, afaka manao hira fiderana ho an'ny Tompo ianao. Raha mbola misy hery ahafahanao hanao izany. Adonai, Adonai. Satria mpanompo tsika, mpanompon'i Jesosy isika. Hidera Azy, handihy ho Azy, hankalaza Azy, hanandratra Azy. Eny. Fitaovana ihany isika tsirairay avy, fitaovana, fitaovana, fitaovan'ny Tompo isika. Nataony isika ame voninahitra Azy. Ary hankalaza Azy, hanao ny asany. Hanambara Azy. Adonai. Rehefa tonga ny fotoana dia toy ny anjely isika any an-danitra. Alléluia. Merci Seigneur. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia. Aleloia aleloia. Misaotra anao Jesosy, midera mankalaza anao Jesosy ny amin'ny fotoana teto anio. Mankasitraka Jesosy, mankasitraka Jesosy. Ny voninahitra ho anao irery ihany. Hatramin'ny taloha indrindra sy hatrany ary mandrakizay doria. Tompo malala o, ny anaranao avy Nazareta Jesosy no angatahana izany vavaka izany, ametrahana izany vavaka izany Jesosy malala o. Ka misaotra Tompo o, misaotra Jesosy malala o. Misaotra Jesosy Kristy Tompo o. Aleloia aleloia. Amen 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 amen. Misaotra Jesosy isika. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo izay ny fotoanantsika anio a. Tsara ny Tompo a. Mbola afaka manohy ianao a ny havavaka any toerana misy anao a raha mbola afaka hanohy ianao a dia mahereza hatrany tompoko. Dia amin'ny sabata indray tsika mihaona eto a en direct zany a ny alina amin'ny 8 ora alina aty Eropa fa amin'ny 10 alina any Madagasikara zany. Fa ny sabata à midi zany aty Europe anatin'ny groupe zany. Dia aza adino tompoko ny anatin'ny groupe an, anatin'ny groupe an ny sabata midi an, fandraisana ny fanasan'ny Tompo io an. Fa ny an'ny en direct ny alina zany an, mbola tsy fandraisana ho an'ny en direct zany ny amin'ny sabata zao an. Fa raha sitrapon'ny Tompo an, dia amin'ny manaraka, raha sitrapon'ny Tompo. Zay raha tompoko dia samia tahin'i Jesosy daholo a, dia tavandriamandro a zay hatory fa zay efa mifoha ary koa eny an-dalana na hiasa dia mahereza daholo tompoko a ao amin'i Jesosy isika tsirairay avy. Amen! Tahin'ny Tompo daholo ô!